Ijanona ao anatin'izay lafy vaovao mahakasika ny fivorimben'ny francophonie izay ihany sika na efa napetraka aza ny lamina rehetra ho an'ny fandriam-pahalemana eny anivon'ny village de la francophonie eny dia misy hatrany ny indrokely, misy hatrany moa zany ny tsy maty manota misisika manao ny asa ratsy eny anivon'ireny trano efa samihafa ireny, mila mailo ny rehetra araka izao fanentanana izao. Dia teo aza ny fanamafisana ny fandriam-pahalemana ao anatiny sy manodidina ireo ivotoerana entina ankalazana ny fihaonana tampony frankofonia eto Madagasikara dia tsy mitsahatra ny manentana ireo mpandray anjara sy ny mpampiranty eny amin'ireny ivotoerana ireny ny mpitandro ny filaminana. Miantso noho izany amin'ny fahamailoana sy ny fandraisana andraikitra mailo miaraka amin'ny mpitandro ny filaminana manoloana izany indrindra raha nitranga teny amin'ny village de la francophonie eny Andotapenaka. De anakiray zany zao a hitanareo eto zao a de mba mpandray andraikitra ko resaka ny tompony restante etoprestante mba andraiky ozy zareo fepetra sisinyle hoe ahala tomo restante amireny io zany a de resaka mijery izy mba masoaatozato satria tsy ho vitala io tsy hoe ametraka oatsirelay a isaka restante fa de malentana amizareo a lefa vitalay daolo zao ny tany afa manao faty ty zany zay akoatr'izay any koa misy ny taroka mandeha andika mandeha reny a ndray ko zany a de efa miasa anatin'izay misy koa delema anteny civil zay le mikaroka vaovao a manaramaso fifihetsika izy amin'ny amstandy a fatoy zany le atao fihetsamitrano amstandy ray izy mijery any koa manaramaso nahaida mafahita mandena inaidy zany a de raisina fipetra fisavana aramasy eta tsy diady aminany a zay zany tsy raisina zay zany rehetra zany aloha de miala miasa mpasapoty sivilina zay ato anatiny any. Mbola mitokosa ny fanadidiana momba ny tranga omaly zay nahavery vola sy fitaovana nentindreo tera tamin'ny vahiny tao anatiny ity village de la francophonie ity.